Alleluia. Dia miarabantsika rehetra izay manaraka ny fandarana indray amin'izao zoma hariva izao fiadanan'ny tompo anie eo amintsika rehetra ary androany raha manaraka an'izao fandarana izao ianao dia aza atao foana toy ny hoe fahazarana satria efa mahazatra anao ny manaraka ny fandarana isaky ny zoma. Aza atao tahaka izany fa raisy foana hoe rehefa tonga ny zoma dia miandrandra zavatra vaovao avy amin'i Jesosy foana, manantena zavatra vaovao foana satria ao anatin'ny fidirana izay ataontsika dia misy hetsika ataon'ny fanahy masina izay tsy takatry ny saintsika, misy hery arotsak'Andriamanitra izay tsy takatry ny sainao akory, izay tsy fantatrao akory, fahagagana, fanasitranana, vahaolana, marobe ny zavatra afaka ataon'Andriamanitra ao anatin'ny fotoana izay hiderahantsika anazy. Ka mialohan'ny hanombohantsika ny fotoana dia tsara raha mivavaka satria tsika dia fitaovana fotsiny ihany izahay ary zava-poana izay rehetrarehetra atao raha ohatra ka tsy eto ny fanahy masina raha tsy manasa ny fanan'Andriamanitra hiaraka amintsika eto isika. Manasa anao ary hanondrika ny lohanao hiara hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra rainay eo misaotra anao izahay mankasitraka anao satria tsy tamin'ny herinay na tamin'ny tanjakay na tamin'ny fahaizanay Jesosy ihany no ahafahanay manatanteraka an'izao fotoana izao fa noho ny fahasoavanao dia mbola nomenao fofinainy izahay, mbola nomenao tombonandro izahay ahafahanay midera anao eto, ahafahanay manompo anao eto, manandratra ny anaranao eto ka ity ampiandohana Jesosy dia manasa anao asaiko ianao ny fanatrianao hiaraka aminay eto, asaiko mba tena hoe hisy hery avy aminao, hisy kasiky ny
fanahinao nizaniza manaraka an'izao fandaharana izao jesosy a dia ny fanahinao mihitsy no hamangy azy ianao mihitsy jesosy nikasika ny fony ary ataonao tena hoe mahatsapa ny fanatrianao mihitsy zay rehetrarehetra manaraka an'izao fandaharana izao any atokantrano jesosy eo mihinao fa efa eto ianao mihinao fa efa miaraka aminay eto ianao a lay andriamanitra mahery lay andriamanitra ambony indrindra lay tompony zavatra rehetra ianao no derainay eto ianao no ankalazainay eto jesosy a ka manasanao zahay misaotra fany masina ny amin'ny fanatrianao misaotra ny amin'izay rehetrarehetra efa ho ataonao eto andriamanitra o mankasitraka indrindra tompo amen dia misy ten'andriamanitra foy a izay hoentiko ampahirizana anao ity a voasoratra ao amin'ny apokalipsia toko voalohany andininy fahavalo izao no alfa sy omega hoy ny tompo andriamanitra ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy dia nitsotoa averiko indray mandeha ny famakinan'ny ten'andriamanitra izao no alfa sy omega hoy ny tompo andriamanitra ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy dia nitsotoa izany hoe andriamanitra dia tsisy namorona izy ary tsisy andriamanitra tsy nisy andriamanitra tao alohany ary tsy mbola izy koa ao arinany fa izy natoy izao antsika izy nahary izao rehetrarehetra izao hatreny am-piandohana dia efa izy namolavolatsika tamin'ny alalan'ny tanymanga na tonga antsika olombelona tahaka izao na tonga andreo zavatra rehetrarehetra hitanao reo hoe mety nanome fahaizana ho an'ny olona ihany izy nafahana nisy hoe nisy zavatra tsara mahafinaritra tia namboarin'ny tanan'ny olona fa andriamanitra no nanolosaina azy ny zavatra rehetrarehetra dia avy amin'andriamanitra avokoa ary raha ho avy aza ny andro tsy maintsy mbola hifarana izao tontolo izao ho avy ny andro tsy maintsy mbola horavana izao tontolo izao dia hiverina any amin'andriamanitra isika izay rehetrarehetra efa nofidian'andriamanitra izay rehetrarehetra efa fantatr'andriamanitra fa anazy dia hiverina any aminazy satria izao no alfa sy omega hoy izy ilay fiandohana sy fiafarana izany hoe izy ny nanao antsika izy ny natoy izao antsika dia mbola any aminy koa ny hafarantsika raha hatr'izay raha tena nanompan'andriamanitra marina ianao raha tena napetraka marina hoe izy ilay tena andriamanitra lehibe izy ilay tena andriamanitra mahery tena mino ny fisiny ianao tena mino ianao hoe tena tsy toy izao marina raha tsy nohy andriamanitra nanao anahy tsy toy izao marina raha tsy nisy anazy nanaiky nanao anahy hoe natao olombelona fa tsy nataony tahaka ny zavatra tsy mananaina rehetra dia mifalia ianao fa fahasoavan'andriamanitra izany ka raha ho avy ny andro ary iseho eny amin'ny raholanitra jesosy azonao antoka ve fa hiverina any amin'andriamanitra ianao azonao antoka ve fa ny fanahy izay nomen'andriamanitra anao tao anatinao dia ho raisin'andriamanitra indray zany raha ho avy ny andro hoe hifarana izao tontolo izao satria izao zavatra iainantsika izao ny aretina ny fahoriana ny fiainana miaratsy fiandohan'ny fandravana izao tsy aritra ela izany ary tsy ho ela intsony dia ho avy izy hiverina jesosy dia azonao antoka ve efa manana antoka ve ianao fa raha ho avy ny andro ilanao ety ambony tany dia hiverina any amin'andriamanitra ianao ho any amin'ilay toerana izay efa noman'andriamanitra ho anao ianao andeha nge jerentsika ty ten'andriamanitra iray ty ao amin'ny mpitory teny toko 12 andininy fahafito manao toy izao amin'ny anaran'i Jesosy ka ny vovoka dia hiverina amin'ny tany ho toy ny teo fa ny fanahy kosa hiverina amin'Andriamanitra izay nanome iny ka ny vovoka dia hiverina amin'ny tany ho toy ny teo vovoka namboarin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny vovoka isika ilay tsinotsinona akory ilay zava-poana ary hody vovoka indray isika fa ny fanahy raha namorina antsika Andriamanitra dia nataony hoe andeha isika amorina olona tahaka asika dia ilay tsy hoe tsy niendrika ivelany tsy hoe izao vatana hitantsika izao no noharian'Andriamanitra hitovy aminy fa ilay fanahy ao anatintsika ilay fanahy izay nomen'Andriamanitra ilay tena maha olona antsika iny dia hiverina amin'Andriamanitra ho alainy iny ka raha azonao antoka ve fa tena hoe ho an'Andriamanitra ianao azonao antoka ve fa tena hoe raha hiala eto amin'ity zao tontolo izao ity ianao hiverina ho vovoka indray dia ho any amin'Andriamanitra ny fanahinao saino kely ange saino izany ary Andriamanitra dia
nanapa-kevitra izy nanolotra ny zanany nanome ny zanany izy ho atsika efa nanolotra an' Jesosy izy ka raha ohatra ka hoe hiala eto amin'ity zao tontolo zao ty ianao a dia ho any amin'Andriamanitra ianao raha manaiky an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao raha mino ianao a fa Jesosy dia Andriamanitra raha mino ianao fa Jesosy dia tena Jesosy a afaka le lalana sy fahamarinana ary fiainana dia tiako ianao isainjaina zany teny fohy zany a mba tena atao fitafalatsaka ao anatinao mihitsy zany hoe Andriamanitra dia Andriamanitra lehibe ary tsy takatry ny saina hoe ahoana ny nanaovany ianao tsy takatry ny sainao zany mihitsy hoe ahoana ny namoronany an'izao tontolo izao ahoana ny nampisy ny tenany tsy ho takatry ny sainao zany fa ny anjaranao a dia mino ianao hoe izy le tena Andriamanitra izy le izy hatrizay izy le fiandohana izy le fiafarana ka andehantsika anambarana zany fahalehibeazan'Andriamanitra anambarana zany hoe anarana lehibe ny anaran'i Jesosy Andriamanitra mahery izy le tena Andriamanitra izy le tompony zao rehetra izao izy le tompony zavatra rehetra aondreo ny lohanao dia mivavaha moramora dia rao izy izay fantatrao rehetrarehetra mahalaza ny fahatsaran'Andriamanitra dia ambarao zany sokafo ny vavanao ambarao amin'ny vavanao fa izy le tena Andriamanitra zany mihitsy Jesosy tsy toy izao izay raha tsy noho ny fahasoavanao ianao le fiandohana ianao le fiafaran'Andriamanitra mino izay fa ianao le tena Andriamanitra mino izay fa ianao le tena Andriamanitra lay tsy misy toanao lay tsy misy mihoatra anao fa ianao le mahery indrindra ianao le ambony indrindra dia rao Jesosy asan-draton-tananao dia rao izy ambarao izy fa tsy misy toa azy izy nampisy ianao nampisy fofinaina anao izy natoy izao anao izy Halleluja manaiky izay Jesosy fa ianao le tena Andriamanitra manaiky izay fa ianao le tena izy Jesosy ampelantananao ny fiainako Jesosy mpanao fagaganyana Andriamanitra mahery ianao Jesosy ianao ny Andriamanitra mahery ianao Andriamanitra mahery zavatra rehetrarehetra ianao Andriamanitra mahery zavatra rehetra ianao Halleluja ianao ny Yahweh zany Jesosy ianao ny Yahweh Alpha sy Omega ianao ny Yahweh Alpha sy Omega ianao ny Yahweh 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 Alpha sy Omega ianao ny Yahweh Alpha sy Omega Sashanao zay Jesosy lafitiavanao anay ka nataonao nisy izay ka afaka nianombanao eto amin'ity toerana ity Halleluja Ilay taluan'io hariwavintray Jesosy ampelantananao ny fiainako Jesosy mpanao fagaganyana ilay taluan'io hariwavintray Jesosy ampelantananao ny fiainako Jesosy mpanao fagaganyana ianao ny Yahweh ianao
Yahweh, Alpha and Omega.
Zany anarana kanto indrindra, zany anarana kanto indrindra, ny anaran' Jesosy Kristy mpanjaka. Zany anarana kanto indrindra, tsy mba manam-paharoa. Zany anarana kanto indrindra, dia ny an'i Jesosy. Zany anarana kanto indrindra, dia ny an'i Jesosy. Salina ambuni nizao rechizao yana anao fanjakana sinivuninaisha nyakukizao rechizao wana sisi tuanao manansalina ambuni nizao rechizao yanao hanao fanjakana sinivuninaisha nyakukizao rechizao yanao zany anarana maherijira, zany anarana maherijira, Kristy mpanjaka. Zany anarana maherijira, tsy mba misy matohitra. Zany anarana maherijira, dia ny an'i Jesosy. Manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges. Misieri nenanani Jesosy, misieri nenanani Jesosy. Misieri nenanani Jesosy, misieri nenanani Jesosy. Manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges. Misieri nenanani Jesosy, misieri nenanani Jesosy, misieri nenanani Jesosy, misieri nenanani Jesosy. Manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges, manafakan ges. Sisi tuanau, si manang sahanyanau, ambuni nizau, rechizau ya.
matuicha Sana narana maheritage Denyani seso Sana narana maheritage Denyani seso Sotra Jesus ny amfanatrehanao Sotra fandriamanitra lehibe ianao Andriamanitra mahagaga ianao Halleluja Amen Dia saorantsika an'Andriamanitra ny fotoana fohy izay nahafahantsika nanandratra ny anarany teto niderana azy nanome voninahitra anazy dia misaotra antsika rehetra izay nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana mino fa Jesosy hitahanao manokana raha ohatra ka hoe misy zavatra nangatahanao tamin'i Jesosy dia Jesosy hanome anao izay rehetrarehetra ilifonao izay rehetrarehetra tediavinao ary amalifitianao izy satria nafohy fotoana ianao niaraka nidera taminay teto ka andeha aritsika hivavaka dia hisaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'ny fotoana rehetra izay tanteraka teto hiara hivavaka isika. Andriamanitra mbola mankasitraka anao indray Jesosy ny afatanterahany fotoana rehetrarehetra teto androany. Mino za Jesosy hoe tsy niala maina izay rehetrarehetra nafohy fotoana nanaraka n'izao fandarana izao Andriamanitra. Jesosy eo mino sy matoky ihany koa fa tsy niala maina izy ireo satria izao nandray fahasoavana avy taminao izy raha nanandratra ny anaranao teto tany atokantrano tany Andriamanitra. Jesosy ninina Andriamanitra sainsainy tsirairay avy amin'izao fotoana izao hoe nofinofisiny dia araka ny teny mpanomponao teo dia hoe fainao zany antsakany sy andavany ary izao ihany koa Jesosy zavatra mba tena angatahako aminao azavela hoe androany ihany izy ireo no hanandratra ny anaranao na ihany koa hideranao azavela androany ihany koa izy no hoe ankasitraka anao fa ataovy tena hoe hanandratra ny anaranao izy Andriamanitra mandra-piala ny fofinainy dia tena hanandratra n'izany anaranao mahery zany tokoa Jesosy satria mahery ny anaranao dia aoka tena hoe amin'ny fotoana izay mampiasa an'izany anarana mahery indrindra izany dia tena mamaly anay ianao maneho ny voninahitra eo amin'ny fiainanay tsirairay avy anay ianao Andriamanitra Tompo malala ho akinky feno ampelatananao ny fiainanay ary ihany koa ny fotoana amin'ny heriny anio toy izao indray Andriamanitra dia efa apetrako ampelatananao sahady mba tena hoe andray mihoatra lavitra noho izay faniraisiny androany izy saotra indrindra ray amin'ny anaranao Jesosy ny anaovana izany vavaka izany sika rehetra ny atokantrano any teny hoe amen Amen dia sady ho fanaovantsika veloma dia anao antira ity tsika sady ho fanomezantsika voninahitra ao an'Andriamanitra ihany koa. Shine.
oazinfu ninaita oazinfu ninait manjakizai Geniala lineare mahalala na diamant matalang sunat fitsara sinilalani Geniala lineare mahalala ng diamant matalang sunat fitsara sinilalani oazinfu ninaita oazinfu ninaita oazinfu ninai manjakizai Hallelujah oazinfu ninaita oazinfu ninaita oazinfu ninai manjakizai Virgem am nome de Jesus, a nossa chave, a oazinfu